Tsy efa nahato tsony fa efa mifoanana mihitsy ao le arrêté azo iny le cadeau omena iny zany, arrêté situation juridique fa efa miverina tamin'ny mpanjakana ity ary misoratra natokana ho atao ara-malagasy. Zay zany aloha le izy, fa le taloha iny valikafatra ho an'le vaditany iny, le hoe nahoana ny sakananay tsy zany nanakatra azy fa isaorako ministera amin'ny fitsarana, ministre fitsarana e, tsy resaka politika ty. Isaoranay ihany koa ny mpiasa, ny tale jeneraly fananan-tany sy andriamatoa minisitry ny fanajariana ny tany raha fidimanana arson zay moa le anarany sy andriamiseza sariny fa nandray ny fanapakeny ny fitondrana ka tsy nahato tsony ity fa efa misoratra ny fanjakana ity iny ny fanamarinana, ary efa nisy arrêté nanafoana ny teny aloha. Ny any amin'ny tribonaly zany tsisy tsony satria nangataka tany amin'ny tribonaly izahay tamin'ny voalohany hoe raha vao iny titre iny dia mbola tsy nandrava izy, dia ny tany zany namana efa vita fitsarana satria ny fanjakana le nanome ny titre no efa nanafoana an'le titre, dia iny le arrêté, ny arrêté ny ambony indrindra ao fa tsy hoe nahato akory, tsy hoe nahato fa iny fotsiny zay ny tsy nanderana azy taloha. Mba eritreretinareo nge fa raha nytanterahana zany ny didy iny nefa avy eo le zay naresy ohatr'izao, rava fotsiny le ny trano vitanareo zao ve dio ravana dikan'izay zany hoe tsisy resaka politika io tompoko fa resaka famarinana. Manomboka zao zany iny cadeau d'anniversaire ny ara-malagasy ty tsy natokana ho an'ny commune veko any, tsy manana zo eto ny commune fa amin'ny fanjakana malagasy tsy terrain communal fa ny destinena ho natokana ara-malagasy, tsy varotana voanjobory, tsy varotana lamba fa zavatra vita malagasy. Izany nanaraka ny teny izahay fa izaho natonga ny hoe le situation juridique ireny zany nangataka azy satria ny asanay mpanara-maso ny asan'ny mpanatanteraka zay izy io vita ka fanjakana nameny tany azy taloha, dia fanjakana nanafoana, dia fanjakana nanolotra an'ity an'ny ara-malagasy tsisy tsony. Ianareo zay tsy tia tanindrazana, jereo le cadeau vao ao ny taratasy azonareo marinana ny domaine. Mbola mamerina aho le na rehefa mety dia tiafanay efa tsy misaotra era-po amin'ny mahasolombavam-bahoakanay, ny minisitry fitsarana Andriamisazasarina, ny minisitry ny fanajerena ny amin'ny domaine Rana Rafidimanana Narson. Isaoranay izy mirahalahy ireo sa nandray fanapahan-kevitra enina tsy HVM ary izahay HVM nahazo an'ity nefa dia mifoanana zany tsy tsonoa sy HVM dia isaoranay izy tompoko era-po era-tsaina amin'ireo. Dia marihako any ambafisoketohana fa mbola diso daholo ny vaovao navoaka gazety tanindrazana mikasika an'ity. Roa zany ny hevitra tao amin'ny le navoaka le arrêté aloha zany anankiroa. Voalohany, nanafoana ilay acte de vente nataon'ny fanjakana tamin'ny Baolay, natao tamin'ny varotana tamin'ny Baolay sy tamin'ilay mpandraharaha teo aloha, foanana iny zay titre rehetra tamin'ireny dia naveriny tamin'ny fanjakana. Avy eo milaza koa io arrêté io fa destiné natao ara-malagasy ity, dia efa nilaza koa hoe mutena amin'ny ara-malagasy fanjakana, dia efa vita koa mutation, zany hoe efa mahadiodio amin'ny bonne et due forme zany ty, tsisy atahorana intsony izy ilay dokotera professeur mahay mandidy, tsy misy intsony ankoatran'izay. Ny misy roa ny tanim-panjakana amin'ny maha technicien ny domaine cadral lazaiko anareo, misy domaine privé de l'État, io le tanim-panjakana azo angatahana ny olo rehetra, fa misy domaine public de l'État, io le tany anaovana lalana, anaovana tsena, anaovana sekoly. Misy terrain communal en commune, misy terrain affecté amin'ny ministère, fa ity tany ity tanim-panjakana destiné natolotra ho ara-malagasy natolotra io an'izay, tsy misy dingana hafa intsony.